Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy fahasivin'ny volana janoary 2023 amin'ny 2 maraina ka hatramin'ny talata fahafolon'ny volana janoary 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano fa tokony hitandrina hatrany isika mpampiasa ny ranomasina. Morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hisy orana tandrifin-drahona ny maraina manakaiky an'i Cap Est, ho maina ny ankoatr'izay. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatrany 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ahavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny fa hisy orana tandrifin-drahona vitsy kosa ny vao maraina any avaratr'i Sainte Marie. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ahavon'ny onja 4,8 ka hatramin'ny 1,4 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, andrahona mitsitokotoko ny andro, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora kosa manakaiky an'i Taolaniaro. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra kosa manakaiky an'i Taolaniaro. Taolaniaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko, hiovaova ny tsokon'ny rivotra, ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,2 ka hatramin'ny 2,2 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, anoran-tandrifin-drahona mahalana manakaiky an'i Morombe, ho maina ny ankoatr'izay. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe an-dranomasina avy ny onja 1 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, anorana tandrifin-drahona mety haran-kotroka, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona ny vao maraina, ho maina ny ankoatr'izay. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana ny maraina. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny na adin'ny mpanonja ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4,8 metatra.